Mama, fetin'ny maman. Ka dia misy hetsika goavana izay mandeha amin'izao fotoana izao ary manana vahiny tsika izay manana atolotra ho an'i dada, ho an'i papa, ho an'ny ray izay tsy mbola manana hevitra hoe inona ary ny atao fanomezana ho an'i neny dia hiresaka amin'i Tantely isika. Tantely Mankafy Boutique. Efa nalefako teny am-piandohana ny fiarahabana. Dia izay indrindra ny anton-diako eto dia hampahafantatra anareo ny tolotra izay misy ao amin'ny Mankafy Boutique. Efa voalaza teo moa fa amin'ny lahady ho avy izao no tonga ny fetin'ny reny. Dia mino aho fa isika rehetra any an-tokantrano dia tsy ho diso anjara isika reny moa mazava ho azy satria izaho koa dia ao anatiny. Ie, entina hanomezana fafa-po antsika Malagasy dia 20 000 ariary monja. Izy ity tsy hoe tsaho a, fa tena izy. Tena izy. 20 000 ariary ny article rehetra izay hitanao amin'ny Mankafy Boutique. Inona avy moa ny article ataon'ny Mankafy Boutique? Ohatran'ny hoe le, il, je, tu. Elle. Inona avy ny article ataon'ny Mankafy Boutique? Ie, ny article atao Mankafy Boutique dia hatreto aloha dia mety hoe nalahelo ianareo lehilahy, indrindra nareo lehilahy any amin'ny faritany izay manaraka be dia be an'ity fandaharana Midi Magnifique ity satria hoe aiza izay mba anjaranay, tsy manana pointure lehibe nareo sy ny sisa. Dia ny vehivavy aloha satria moa ny reny moa izany amin'ny fetiny amin'ny sabotsy, amin'ny lahady an, dia sabotsy nareo mihazakazaka miantsena daholo, afaka tongotsika androany izay. Misy tenisy ao, misy pataloha, misy ambonin'akanjo, misy solomaso, misy famantaranandro an, karazany zavatra be dia be. Fa habillement et accessoires, izay izany ny afaka hibangotsika anazy an, ny article amidin'ny Mankafy Boutique. Dia 20 000 ariary avokoa izay hitanao rehetra ao. Fa amin'ity herinandro ity an, izany hoe manomboka androany hatramin'ny alahady, satria mety hoe lahady avy mivavaka nareo vao hiantsena, tsy maninona mihitsy fa vonona ny Mankafy Boutique mbola hanome fafapo anareo tsy afaka miala mihitsy raha tsy amin'izay lahady izay an. Dia ny tennis toy ireto efa hitanareo any an-tokantranonareo any ireto an. Misy ny pointure 35 hatramin'ny 44. Koi. Hay, misy anà zany. 20 000 ariary avokoa izy ireto. Mety hoe mamanay tsy manao tennis, manaova tennis amin'izay ianao satria mety ho anao tsara ity avoavo, somary avoavo mantsy hoe efa nahazoazo taona dia mila avoavo kely. 20 000 ariary ny vidin'iny? 20 000 ariary. Tonga dia miaraka amin'ny lacet? Eh, miaraka amin'ny sac. Ary ny ilany ahoana? Ny ilany miaraka amin'ny ilany. 20 000 ariary izany ny paire e. Ay, nefa ilay izy fête des mères. 20 000 ariary ny paire amin'ny fête des mères. Ie, izay indrindra. Santionany ihany ireto nentiko ireto a, ohatran'izao izao ny Adidas a, nareo eto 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 amin'ny plateau eto a. Afaka manamafy tsara ho an'ny any an-tokantrano hoe dia tena gaga be ianao izao teo hoe ity koa ve 20 000 ariary? Ity Air Max ity dia 20 000 ariary, mbola mety tsara ho anao, mila avoavo ianao. Mety tsara ho anao ity. Nefa ihany koa raha hoe mila zavatra classe classique ianao an, dia misy santionany maro ao e. Efa tazomina mihitsy ilay tennis anankiray etsy fa efa tsy avela. Fa zao mantsy no somary mahagaga anah, nanaitra anah amin'ilay izy an, ohatran'ny tsisy ilany daholo izy rehetra rehetra fa ahoana izany no tena. Lasa lamaody le. Lamaody izany le hoe. Rehefa manandrana kiraro nareo any an-tsena dia ny ilany ihany ny andramana dia rehefa hoe efa raikitra ity dia alaina amin'izay ny ilany fa ny ilany ajanona eo. Izany hoe ilay ilany mety hoe lasa maimbo from kokoa satria andraman'olona be dia be. Ah, ohatran'ny finaingo kosa aloha e. Ny mpanjifa ao Mankafy Boutique tena madio be daholo. Ary rehefa isaorako eto an, satria efa be dia be nareo no tonga, be dia be nareo no mbola ho avy an, dia isaorako eto sahady satria amin'ity amin'ity herinandro ity izany ny toerana ahitanareo an'i Mankafy Boutique dia telo be izao. Mba hanomezana fafa-po anareo ireny. Voalohany an, Dia ao amin'ny Avant Center izay efa fantatr'isika rehetra, mety hoe izao koa ianao vao manaraka ny fandaharana, tsy maninona mihitsy fa averiko an, Avant Center box A 402 404 quatrième étage, mora Ie, raha avy eo Tsasitafo ianao dia miakatra tohatra indroa fotsiny fa raha avy any Behoririka ianao dia inefatra be izao. Dia ny anankiray an, ao amin'ny Grande Braderie de Madagascar, Box, stand 65, raha miditra eo amin'ny Gerbord ianao dia mivily gauche, mandra-pahita anà. Zay vao mijanona. Ka raha zao izao tonga dia tsy any ianao. Tsy any ianao. Vetivety fotsiny aho, Jereva vetivety kely aho dia TVM tonga ao. sady makany. TVM. Zay indrindra. Dia ny fahatelo a, hoentina hanomezana fafa-po anareo any a, faritra Alaotra. Non, Atsimondrano. Atsimondrano, ie nareo any a. Any any Ampitatafika, any Itaosy, raha ohatra hoe tena Anjanona Avarabohitra. ohatra. Rehetrarehetra iny e. Alina Paska anjanona oto. Rehetra rehetra iny a, de Mankafy Boutique manomboka androany hatramin'ny alahady ho avy izao a, de hitanao amin'ny West Center Anosizato. Mora hita kely koa zay raha ohatra ianao ka hoe avy any a, de amin'ny ankavia izy, West Center Anosizato a. Raha avy aty ianao, de amin'ny ankavanana izy mazava ho azy. Raha avy aty Anosy ie, de amin'ny ankavanana izy mazava ho azy a. De raha very moa ianao, de aza misalasala. Le izy aloha zany tsy maintsy hoe tonga eo Anosizato vao ankavanana, sao de vo hivoaka ny studio ny TVM de andeha ankavanana, de hitady eo aiza ary izy zany a. Raha Carlton. Mety ozy isika ny an-tokantrano any hoe haingankaingana be tantely fa vereny kely a zao, hoe atso fotsiny le laharan-tarobia 033 72 118 16, 033 72 118 16, raha ohatra ianao ka very, na hoe te hahafantatra hoe tena mbola misalasala nareo hoe sao de mba tsao ary zany, fa tsy tsao zany fa 20 000 ariary avokoa. Ary tia misy zavatra kely anankiray a. Tena dokam-barotra be loatra, voadoka tanteraka mihitsy. Mila Hitanareo, be da mametraka be kiraro mantsy maromaro be da be mantsy Tsy ny lasa, ankizy tsy ny miala ankizy am'zao. hoe manangona goûter de ho an'ny maman, de mety tsy takany zay, fa misy poketra ao ara malagasy mahafinaritra be zay, fa mila tonga any nareo hoe misy an'izay tolotra rehetrarehetra zay any a, 5000 ariary monja. Zay le resaka omaly, le hoe mba ankafizo ihany koa ny vita malagasy. Zay indrindra. Mankafy Boutique de manao entana vita malagasy. Fa ny zavatra resantsika eto zao hoe tsy anjanona ota ery Behoririka, fa le rangahy io mijery io zao a, any Anosy Be izy no mipetraka. Ka izay indrindra anomezana fahafapo anareo mpanaraka ny Midi Ma'nifik eto amin'ny TVM. De zao, raha te commande an'ity ianao ohatra, aleo le oro raisiko mihitsy moa ty e, ity ho an'le rangahy tsy inona. Ah, na iny ko. Raha te commande an'ity ianao, de atsoa fotsiny le laharan-tarobia efa nomeko teo a, 033 72 118 16. Alefanay taxi brousse izy ity. Ah, zao ka alefa Ah. Vola, le vola de ty alefa Orange Money, tsy mety ve? Zay mihitsiny. Le kiraro. Vola. De nilany alefa. De le nilany le kiraro le Airtel Money. Ah. Miara-miasa amin'ny taxi brousse maro zay a, rehefa misy ny direct a. De ho anareo any amin'ny faritany indrindrindrindra ianao manaraka io a, mino fa tena mangetaheta an'le tolotra ianao, nefa ny indrisy fa mbola tsy tonga any Mankafy Boutique. Aza matahotra fa efa miara-miasa amin'ireo MVola zay a, ny Orange Money ihany koa. De atsoa fotsiny le laharana, de commande io, fa manana avantage be ianao satria ny olona eto an-drenivohitra tsy afaka manao an'izay commande zay, de ianao afaka manao an'izay hoe tantely a 44 amin'iny. De Za aloha alefanay. Zalahy de nahita mpanentana fandaharana vaovao. Ie. Ao tsy haiko ny eritreritra. Tsy ataoko lava be. De azo atao haingana be fa manjary tsy araka ela izy tonga de. Toerana telo ny ahitanareo Mankafy Boutique Ao amin'ny hatramin'ny Grande Patrie, ao amin'ny lahady: Avance Center, Grande Patrie, quatrième Avance étage, Center, de ary West any Center Anosizato. Anosizato. Ie, 20 000 ariary daholo ny article rehetra izay hitanao ao, maximum zay, zany hoe misy ny latsak'izay a. Aza misalasala manantona anay na miantso an'ilay laharan-tarobia 033 72 118 16, raha ohatra hoe lazainareo fa au début be. De mahafinaritra be ny fandaharana. Aza misaraka amin'ny TVM sy ny Midi Ma'nifik eto. Fotoanantsika miaraka amin'izy izy telo mirahalahy zany sy ny vahiny isaky ny amin'ny 11 ora sasany mahery. Tratra ny lainga. Misaotra ny tantely. Latsaka dimy. Amoro 10 latsaka dimy ny tena izy. Misaotra ny tantely a nanaiky ny vahiny teto amin'ny Midi Ma'nifik.